ho anao ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fiainana feno fahafatesana. Nosoratan'i Zo Rasamoelinirina. Lila. Iariva. Tsiaro. Ilay Rakotoarisoa. Arivony. No hanome aina ny tantara. Nadia Feo sy Nana Tontosa mirary fy. Andro fahaenina sady farany. Aleo tonga dia miditra fa ohatran'ny tsy misy olona afa-tsy Razoky ato izany fa izany fanginana izany. Aiza ho aiza ary izy itony no nianjera? Ary raha tsy tato an-trano moa? Nefa dia izaho efa tonga aty amin'ny efitra rehetra aty. Oay! Eo amin'ny tsirara be an'efitra io. O Razoky e! I Alfred! Aleoko kosehana koa aloha fa tena tsy mahatsiaro tena ny dada. Oay! O Rafredy a! Fredy a! Ah, zany Lily. Lily a! Lily! Dry, fa nisy inona tato? Ary tsy no tato an-trano izany ity vehivavy ity alina, raha azoko tsara. Oay, toa mitsirara be amin'ny tany Ramose Fredy. Fa angaha nisy inona sa nisy niady tato e? Tena simba tanteraka marina ny fiainan-dRazoky satria mamofona toaka be ilay vadiny. Ah, ao, ao, koseho aloha izy ry Lily a. Koseho. Ao ary. Za mihaino ilay fiara aloha dia mitondra azy haingana any amin'ny hopitaly. Voaray CFB a! Aleo sady antsoina ihany Alfredine fa toa tsy milamina mihitsy ity ka. Naninona foana teo ary razoky lahy? Allô? Ahoana dadatoa? I Alfredine a! Tongava haingana aty amin'ny tranon'i dadanareo ianao. Fa misy inona ry dadatoa? Izao a! Mitonia tsara aloha ianao fa marary fotsiny izy. Tondra izay entana rehetra tokony ilaina any amin'ny hopitaly aloha. Tsy hay mantsy izay zavatra hitranga any. Fa inona ny zava-nisy tany? Marary fotsiny izy e. Rehefa meo tsika miresaka tsara. Eny ary e. Nanao ahoana izy tato ry Lily a? Ah, tena io. Ohatran'ny sady tsy mihetsika raha Fred no tsy miaina. Ah? Saika efa ratsy iny nahazo an'i Dada teo iny an! Eh, tena efa teo am-baravaram-bato mihitsy aho no niverina. Ngeniko tamin'i Dadatoa ihany ny zava-nisy fa ahoana marina no tena fizotry ny fiainanareo ao ry Dada? Sarotra itsy e! Tena sarotra. Ka maninona anefa Dada aloha amin'izao vao avy narary izao raha makamaka rivotra mipetraka aty amiko e? Ka ny tokantrano anie re tsy ahy e! Satriko tokoa hoe hipetraka aty amin-dry na dia maharitra aza e! Mba ho fanonierako ny adidy vitako rehetra teo aloha koa. Tafatava ve ry izy mianaka? Ee, miresadresaka kely eto aloha razandry fa elaela tsy nihaonana. Reto ary aloha mofomamy sy ny ranom-boankazo e. Ody ô! Ody ny ato! Mazotoa aloha nareo fa hijery kely an'izany olona ao am-baravarana izany aho aloha. Fa zao re tsy ry Alfredine. Na tsy mamela azy ndry tsy maninona fa lazaiko ihany hoe mivonako daholo ny lasa rehetra hatrizay e. Tsy inona izany fa ny zava-dratsy rehetra nataoko tamin-dry sy tompoko vavy reninareo io. Nanana eritreritra ny tsy hamela anao mihitsy aloha aho noho ny hirifiry rehetra niaretanay sy Mamy e. Indrindra moa fa ny fahafatesana izay vao mainka nanamafy ny foko. Kanefa. Ny eritreritry ny tsy hody angaha fa mbola hanao fiainana snob Ndriamatoa hajaina? Iny ity miditra mafy be tsy misy ahoana ity ramatoa a! Tsy misy hoe miditra mafy na miditra tsy misy jiro fa ndao ianao mody. Henjana zany Razo. Eh! Efa fantatrao ve ny Volemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, Lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao Lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao Lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao Lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Jifao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao Lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah, ok zay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah. Io Mondial le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa arivo ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data sady izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pourcent raha vidiana amin'ny Orange Money tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 1 2 3 point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra mpamoron'ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. O ry zareo a! Azo atao tsara ange ny velona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakotra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Raha ohatra ny fiofanana, Alarobia voalohan'ny volana aprily, fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja roa kilao sasany, 32 andro monja. Alakamisy 2 aprily, ho an'ny fampiterahana sy fanatavezana kisoa mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny telo volana monja. Ny zoma 3 avrily kosa, ho an'ny fiompiana akoho combo, le karazana akoho nohatsaraina io, azo akana atody sady azo akana hena, mora karakaraina, mahazaka toetr'andro, dia miampy fiofanana fiompiana akoho mpanao todilava ihany koa, mamokatra atody tsara lanja sy tsara kalitao. Ny saram-piofanana dia tena mirary. 3500 ariary monja ny iray andro izay safidinao. Mahazo boky maimaimpoana ny mpiofana rehetra an! Aiza moa io? Ao amin'ny Cafetaria Esca Antanimena io. Téléphone, 0 38 50 740 06, 0 38 50 740 06. Tsy namela an'ilay ramatoa mihitsy raha tsy nandeha ianao dada. Tsy dia tena nilamina loatra aloha iny ramatoa iny raha ny fahitako azy a. Efa iny moa izany ny vadin-dRanjoko ka atao ahoana? Fa tsy dia milamina ahoana ry dadatoa? Ohatran'ny hoe nangorona ny fananan-dRazoky izany fotsiny no nataony hatramin'izay. Dia izao izy niova ho gisa mainty rehefa manomboka ho ritra ny harena. Za aza moa manana zavatra hafahafa mihitsy ny amin'iny dada iny satria ny fahasalamany mbola tena marefo ange e. Tena tokony nijanona nitoetra tato amiko mihitsy aloha izy mandra-pahazoany aina tsara e. Ah, misy finday maneno ry dadatoa a. Ah, marina izany. Aiza ako nasiako azy izany? Ohatry ny atsy anaty mihitsy akanjo mianto mihitsy raha ny fandrenesako azy izany a. Ao iretsy. Lily. Allô? Allô? Ah. Milamina tsara aloha ianao dia resaho moramora e. Za tonga tato an-trano ny maraina iny moa dia nojereko amin'ny valo mbola tsy mifoha ihany Alfred. Nifohaziko izy fa inona no teo. Sady mangatsiaka be no tsy mety mifoha mihitsy e. Tapako aloha ianao fa ho avy izao dia izao izay. Fa misy inona ry dadatoa? Dia ho sanatria ve ka ho fahafatesana indray no vatantsika any? Aza mbola manary toky aloha ianao fa andao haingana ho ary. Andao ary e! Izay ary ilay fanahiako. Fa naninona re ianao ry dada e? Mitonia tsara aloha hoa ianao. Sao dia maninona eo ihany koa ka hanahirana eo. Eny ary ry dadatoa a. Tena manaonao foana mihitsy izany raolona ka. Hay tsy nentina hopitaly koa izy ity fa saika avelany fotsiny tato an-trano tato. Efa tonga any izay ny ambulance. Fa ahoana marina e? Inona no tena zava-misy ramatoa Lily? Za aloha dia tsy miala aminao raha maninona maninona ny raiko e. Hum, ataovy izay ataonao fa za mpanaraka e. Mbola mahay vava ihany ilay ramatoa mpamono olona ity. Tandremo kely ny vava sao dia vidian-dafo ry kala. Taloha izay no azonao natao tsindry hazo lena fa zao zay tena afaka mifampitady tsara isika ramatoa a. Ndry, tsy mahalala an'i kala Lily maroloko angaha ty? Alefaso hoa fa za mpanaraka. Ny mbola tsy fantatrao dia olona lany zao manoloana anao zao ka tsy avelako vita mora ny aina latsaka. Mbola eo andalam-pitsaboana tsika fa mba andefero aloha ny ambopo e. Aoka izay aloha ry Alfredine. Zany e? Aleo aloha isika hitsabo an'i Dada. Hita ho ako. Fa ianao izany tsy tao an-trano ny alina Ramatoa Lily? Ie, tsy tao aho ka. Jereo amin'izany moko. Ka niasa aho e! Raha izay no tianareo ho fantatra, nandeha niasa aho. Izay aloha fa tonga isika e. Aleo samy ho tony. Inona re ny hiseho eto ry Tompo o? Apetrako am-pelatananao ny fiainan'i Dada. Ah, iny misy mpitsabo lehibe mivoaka avy ao. Aleo tonga dia iny no anontaniako. Andao-tsika sy dadatoa no eny e. Tsaratsara angamba ry tsy, aleo za irery ihany no mandeha manontany iny a. Dia rehefa avy eo resahako aminareo ny vaovao. Eny ary ry dadatoa a. Vetivety ihany anie aho dia tonga eo e. Lasa fa samia mahereza daholo e. Dia lasa tokoa ve ianao ry Fredy? Ilay mpamosavy vavy ity. Sady izay indray mpamosavy malemy. Ny ao an-trano ihany ny aripaka. Izay ihany ity tonga e. Mila matanjaka ihany lahy raha Jerry manoloana an'ireto vehivavy ireto. Ka nanao ahoana? Inona no teny lazain'ny dokotera ry dadatoa? Andalovana ny fiainana ry zareo a. Aa! Dada! Maty tokoa ve izany Dada? Olona voaviana ny tany an-trano kosa ve velon'aina soamantsara? Raha nanaiky nijanona tany an-trano izao ianao ry Dada dia tsy maty. Andray, dia nandao ny tany sahady tokoa ve ianao ry vady malalako? Andray, namela ity vadinao mananotena sy ny zanakao ho kamboty. Tsara velatsihy. Ity mora be ranomaso io. Miandry kely hono isika hikarakaran'ny mpitsabo ny taratasy dia afaka mitondra azy isika rehefa avy eo e. Indrisy ry dada. Fa inona moa no tena antony nahafaty azy ry dadatoa? Efa alina hono izy nindaosin'ny fahafatesana ary mbola tsy tena mazava loatra amin'izy ireo ny antony fa raha manaiky isika dia hotohizan'izy ireo ny fikarohana. Izaho aloha tsy manaiky e. Fa za nefa manao hoe aleo izy handra-piadanana ka. Amiko mila fantarina ny antony nahafaty ny raiko. Za no vady mariaziny fa ianao zaza tsy manana taratasy aminy ka tsy misy azonao atao eo. Ny tokony ataonao dia mangina. Indrisy ry dada sy neny. Tsara fanombohantsika fa fotoana fohy tato aoriana dia nivadika ho fiainana feno fahafatesana ny fiainantsika. Ô ry zareo a! Azo atao tsara ange ny mivelona ny fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakotra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Raha ohatra ny fiofanana, téléphone, 038 50 740 06, 038 50 740 06. Vaovao be! Ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline vita malagasy. Salama fa bonjour ry spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fiainana feno fahafatesana. Nosoratan'i Zo Rasamoelinirina. Lila, Tsiaro, Lera Kotoarisoa ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mirary Fy. Fiainana feno fahafatesana.